Tompo masina, Tompo masina. Ireto avy no hamelona ny tantara. Lahatry ny avo, Fitiavana Sarmel, miaraka amin'ny. Miaro Rakotoarisoa, Les Mits, R Stefanoela ary Radavy. Nandrindra ara-teknika, Lahatry ny avo, Nana Tontosa. Rima ny fanantenana. Lavidavitra ihany ilay mankaty aminareo ry izy mianadahy a! Eny tokoa e! Tena aty amin'ny bezaka kay. Za kosa anefa mba nampiomana tamintsika vao niala hoe lavitra sady mideza ny lalana any e. Fa mbola lavitra be tokoa nga ilay lalana e? Tsika nge olona efa tonga e! Ay! Ie, ato ambadik'ity tendrombohitra diavintsika ity no misy anay. Mhm. Ay, tonga sahady izany e! Fa na izany aza tena milay aty aminareo izany a! Jereko, tena mbola rakotra ala ny tanàna. Hum, sa ahoana ny fahitanao azy ry tsika? Izay aloha dia marina e. Hum, fa tena hanararaotra handehandeha be any anaty ala any izany tsika sy elah rahampitso a. Sa tsy mahazo andehandehanana any anaty ala any ry izy mianadahy? Azo andehanana tsara any ka. Nefa raha mety aminareo aloha dia aleo nareo miaraka aminay foana fa sao hahita loza any anaty ala any ko. Izay mihitsy ilay olana amin'itony toerana ambanivohitra itony ka. Aiza ka hoe mbola fady aty aminay izao e, tsy azo atao izao e, patati patata e, le inona daholo ary izany. Aha, aza manao an'izany kosa ianao ry Setra a. Izany anie no maha ambanivohitra ny ambanivohitra e. Manana ny hasiny sy ny satany, ary indrindra ny fombany izay mampiavaka azy. Esy e, tamin'ny andron'ny Ntaolo zary nanjaka ry tsika, fa tsy amin'izao intsony kosa aloha e. Ee, ary elah ty ary sao mba mitafady aty ry Setra a. Tandremo a! Tena tsy misangy mihitsy anie ny olona aty aminay aty vao mandika an'io fady io ialahy e! Indrindra moa fa nareo vahiny tony. Tsy manao an'izany lesy ah. Fa tena masiaka olona be tokoa izany aty aminareo raha azoko tsara ka. Aa ka! Tsotra kely ny olona aty. Izany ve? Ie. Mirindra ny fiarahamonina ary tena tia sy manaja vahiny mihitsy izy. Hum. Fa ny zava-mitranga matetika dia ny vahiny foana no tsy mba manaja anay e. Izany ve akia? Hum. Fa ahoana izany no ilazan-dry hoe tsy manaja anareo ny vahiny ka? Eny tokoa. Toerana manan-karena an-kibon'ny tany ny aty aminay e. Hany ka izay vahiny tonga aty dia tsy manan-tsaina afa-tsy ny hangalatra an'ireo harena ireo. Dia loza anefa no hitany avy eo. Hum. Avelao any amin'izay aloha izany resakareo izany fa tonga tsika e. Rehefa tazantsika etsy aloha itsy ny tranonay. Ah, eny tokoa. Ah, misy trano io aloha fa ohatran'ny takon'ny hazo maniry ne le izany dia tsy tazana tsara e. Tranonay re io ry zoro kely a. Dia ahoana akia ry Tsiky malalako a? Izy mipetraha tsara ialahy ry Setra fa aty an-tranon'olona anie tsika e. Hmm. Dia raha aty an-tranon'olona hono dia maninona ka? Hmm? Sa tsy mahazo maneho fitiavana amin-dry mihitsy ve za sa Aa, mba ianao ka. ndry koa mba saro-tiavana ka? Hmm. Hmm. Fa zany aloha eo ihany fa tena mahafinaritra aty e. Sa ahoana hozy izy ndry? Ianao koa aza mampimehy anay eo ka. Tsika aza mbola tsy mivoaka ny trano koa nijery ny endriky ny tanàna dia ahoana no ilazanao hoe mahafinaritra ka? Kafe ary ianao eto am-baravarankely eo dia haingana anie. Izay lalovana. Ah, tazanao ve iny renirano manivatsivy eny antenantenan-tendrombohitra ampita atsinanana iny e? Ie. Ah, jereo anie raha tsy mahafinaritra ery e. Tena tsara be tokoa izy izany a! Hum, fa maninona moa izany isika sy ialahy raha miaraka mandehandeha eny ka? Ka efa hoe mbola tsy mahazo mivoaka ato anie hono tsika e. Izany ve? Hum, raha tsy tonga eo izy mianadahy. Hay tokoa moa. Fa handeha ho aiza angaha hono iry zareo ireny ka? Toa ohatran'ny hoe handeha ho any amin'izany kiaka izany hono Tendry e. Hay. Hum, hilaza amin'ny fahatongavantsika. Dia kalo ohatran'ny handeha hilaza amin'ny mpiray tanàna angaha izy teo ko. Hay ve? Eny ho'a. Fa tsy maintsy hoe tantaraina be ohatr'izany ve hono izany ilay fahatongavantsika ka? Ka efa hoe izany hono no fombafomban-tany aty ko. Hay! Ka tsy hainao ihany koa ve moa ny teny hoe izay no mambanivohitra any ambanivohitra e? Samy manana ny satany sy ny fombany. Ka zay zay ilay izy ry Kiaka. Eny ry se a! Nirahana hanao fikarohana fanafody azo avy amin'ny zavamaniry izay ka safidy manokana ny handeha aty amintsika ko. Eh, ka inona moa izany le olana fa de mandehana izany de tadiavo any anaty ala any izay mety aminareo ry anakizany e. Ka hitan'i Kiaky. Fa misy inona indray le kely ty a? Ka tsy izaho sy Kolo irery ange no nankaty fa. Etche, fa inona koa? Nisy vahiny roa hafa koa niaraka taminay e. Dia izay no mahatonga anah hanantona anao toy izao ka. Hay ve izany e! Ampahafantaro azy ireo fotsiny ny fadin'ny tanintsika ry lekely ty a! Asaivo tandremana! Dia izao a! Aza avela hisaraka aminareo mihitsy izy fa andrao dia hanota fady any anaty ala any e! Dia efa miteny izay! Eny ary ry Kiaka a! Dia hangata-dalana angamba aho fa mbola somary lavidavitra kely koa ny lalana sady maimaika ako. Eh! Andao ry lekely a! Dia raha mety dia mba hoento kely mandalo aty ihany izy ireo e! Izay aloha mba mila jereko kely ihany hoe ohatry ny ahoana ilay vahinintsika ao. Ie! Eny ary Kiaka a! Eny lekely ty a! Ao fa rahampitso zareo entiko mankaty e! Dia aza mitaretretra ry lekely a! Izay ry Kiaka a! Veloma ianao! Veloma ianao! Eto amin'ity toerana ity no mahankasina ny ankasina ry zareo a. Hmm. Tena betsaka ange ny zavatra fadifady ato e. Isan'izany izao ny hoe tsy mahazo manonona ny anaran'Andriamanitra, Tsy mahazo mikitikitika ny tanana raha mbola vahiny e, fa mitazana fotsiny. Tsy azo atao ny maka sary, sy ny sisa sy ny sisa e. Humm, izay sy izay angamba no tena hoe goavana be tsy maintsy tandremana. Dia ahoana ity dobo kely mamirapiratra be ity le ty e? Tena ohatran'ny volamena sy vatosoa daholo anie ny ao anatin'ity izany e. Oay le ty e! Eny tokoa. Io sary sikotra be io koa ve izany vita amin'ny volamena ka? Ny dobo masina aloha izany no hoe ho azavaiko aminareo mialoha e. Ka mm. io ary hoe ahoana sy ahoana izany e? Ah, io dobo io moa izany dia nitondra fitahiana ho anay teto amin'ity vohitra ity. Anisan'ny mahamasina azy dia miendrika rakolokoloina izy io. Dia namboarina moa izy io dia nitrandraka vato sarobidy sy volamena marobe tao izay e. Dia ny vatosoa moa ireo hitanareo eo amin'ny sisiny ireo, moa ny volamena ireo tazana eo ambany ireo e. Izany ve? Ie. Tena tsara ery izy izany a. Ah, jereo ity izy. Tena mitady hitondra anay any amin'ny fakam-panahy a. E e e e e e. Tandremo aho ty tanana tsy hikitikitika a. Dia io sary sikotra lehibe io moa izany no zanahary ankohofanay e. Volamena mitentina 12 kilao izy io. Ary safira eo amin'ny 20 kilao eo. Ary efa aman-taona mihitsy nge ny nitrandrahanay an'ireo tany ambanin'ny tany e. Izany ve? Dia hono ary reto? Ah, hoe ahoana e? Dia tsisy mangalatra ve izany ireo ka? Koa, marina ny vidin'ireo raha amidy tsy efa vola be amin'ny camion? Izany mihitsy anie hoa e! Tsy le vola amin'ny camion loatra ry setra no laharam-pahamehana aminay a! Fa inona indray hono e? Fa le fitahiana azo isan'andro. Aiza hoa? Ny vola izany mantsy tsy mitoetra maharitra fa mandalo ihany e. Ny fitahiana azo avy amin'ireo kosa dia mipaka hatrany amin'ny taranaka fara aman-dimby. Hum. Eh, Tsika! Tsika! Ahoana izay ry Setra? Mandehana mora anie ndry dia avy mihitsy nge aty aminà aty aloha e! Fa misy inona ka? Ahoana le harena be amina tapitrisa ao e? Jerijerena fotsiny ve ireo? Le aiza moa izany fa tsy azoko? Le ty e! Fa le any amin'ilay dobo masina iny rangaha? Hay ve e! Fa ahoana amin'ny ahoana moa fa tsy efa ireo ve izy ireo e? Ndry ve tsy mahita hoe mampangitakitaka be ny mahita an'ilay izy e? Ireo ve dia jerena fotsiny ao? Ka na hangitakitaka eo aza ialahy a, zavatr'olona anie ireo e! Hum. Sady izay masina sy manan-danja aminy mihitsy ka. Tsisy hoe manan-danja sy masina izany akia io ry piso ah! Fa ilay olona eto mihitsy no mimimimy foana. Harena be tokony hampandroso ireo ve rangahy dia giaziny fotsiny eo amin'ny havendranany? Aa! Aza miteny mafy loatra aloha ialahy na izany aza ka. Sao ren'izy mianadahy eo mantsy ka nahirana. Hum, dia mipetraha tsara ihany koa na izany aza sao hahita loza eo mikitikitika zavatr'olona an. Fa angaha moa za mikitikitika e? Hum, fo mety hanentana sy maso mitsiriritra fotsiny ny ahy iny e. Hay ve e! Eny hoa. Ary andao haingana amin'izay ary tsika ny hanjika azy mianadahy e. Sao mantsy hieritreritra zavatra hafa amintsika eo izy ireo ka. Ka andao ary e. Hum, ndao. Aleo aloha alaina milamina tsara ihany ity tantara ity na izany aza ko. Fa raha ireo harena ireo indray kosa aloha tsy hamelako ireo raha tsy azoko e. Inona tsara hoe ty loza lazainao ry setra a? Ka zany ry zareo a! Tsy maintsy miverina any an-tanàna fa misy zavatra urgent be ilaina anah any. Araka ilay antso voaraiko teo koa. Hum, dia mandritra ny firy andro hono izany ialahy no any ka? Ndry, malahelo kely iny namako marina. Fa angaha zany dia tena tsy azo angatahan'andro mihitsy izany zavatra ataon'lah zany e? Tena iankinan'ny hoaviko lesy izany raha tendry e. Kosa izany e. Dia izany no tsy maintsy andehanako izao. Sady za koa anie tsy ela no any fa telo andro any fotsiny dia miverina e. Hum. Ka maninona moa izany ary raha mba miaraka amin'lahy e? Efa hoe tsy mety hoa zany. Andry kosa. Le. Ndry zao aty tokony hahita vokatra tsara be nefa alina andeha hiaraka amiko any. Ka za kosa anie lesy malahelo an'lahy e. Ka na izany aza e. Sady mandany frais fotsiny rangahy ianao raha ho any fa aleo rangahy ianao to dia mijanona mihitsy e. Zany rangahy ry malala. Ka za kosa ve malahelo an'lah de. Tsy mahafoy an. Hercule koa mbola mandrangotra ihany. Janona ankia ry Tsiky fa vetivety ange hono izy ny any e. Zany ry Tsiky a. Zany moa malala io rangahy. Hum. De rahoviana hoa zany elah no handeha ka? Ka zao maraina izao mihitsy ka. Andry kosa. Ka tena zany hoa tsy maintsy mandeha hoa aho. Sady efa andeha hiomana mihitsy aho io dia andeha hialako. Hum, te handeha tsy hisakafo kosa ve ry Setra? Ka maika aho ange e. Efa ho masaka anie izy ao e. Ka karakarao malaky ary ny sakafon-dry e. Dia avy miomana izy dia mihinana dia afaka mandeha raha handeha. Hum, dia handeha irery hamakivaky an'iny ala mangina be iny ve izany ialahy ity ka? Fa iza ary nihinana any e? Ao fa ateriko amin'ny bisikileta izy e. Hum, vita ilay sakafo fa avy amin'izay ary e. O Rabainina! O Rabainina! Ato ve nareo e? Ohatray le ty e! Fa zanak'iza koa ty? Oay le oaza. Vao roa andro ve ny bandy no tsy eto rangahy dia adinonareo sahady ny fisianay le. Tsy rariny kosa izany Rabainina a. Hum. Ahoana indray moa izany fomba fitelina niova tao anatin'ny roa andro izany ka? Hum. Dia ahoana koa moa ialahy ty e? Nga moa ialahy io tsy nandeha nanao fikarohana nakasina ka? Sa kosa efa mianatra miangitrika sahady? Tsy misy ilana an'izany fikarohana sy fianarana mandany fotoana izany intsony Rabainina a! Ketrika izao ny andeha atao. Fa lasa adala ve le ty sa ahoana e? Fa adala ahoana Rabainina? Olona manana bac plus dix aza ty tsy mahita ketrika amin'izao a! Ko maika fa nenina izay vao manomboka kely eo inona ketrika ho hita lany izany? Oh Rabainina. Inona nenina e? Calme ihany rangahy nareo fa aza miakatra be a. Ketrika harena be zao no misy any. Ary raha vitantsika sy nareo ireo ry Rabainina. De? Tonga de ay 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 ay. Quatre-quatre dimy, V8 roa, Sprinter folo Rabainina. Ny trano tonga de miisa dimy isaky ny faritany. 20 eto Antananarivo ny orinasa izany moa dia Fa ravina inona re no fohan'ity zanako ity tany ambanivohitra tany le ho aza? Ravikarena Rabainina fa aiza nareo izany ah! Za manoloana anao io ah! Mhm. Mahita vatosoa faran'izay betsaka, volamena tsy hay soritana ny habetsahana, sary sikotra volamena eo amin'ny 20 kilao eo. Raha ireo no azontsika, tanteraka ny nofinofintsika rehetra ary Rabainina. Fa ao tsara ve lahy ty sa ahoana e? Hum? Le, tsika ary no tena ao tsara. Dia aiza ary izany no misy an'izany zavatra tantarain'lah izany ka? Lazao. Any Ankasina Rabainina. Any Ankasina? Hum, tonga dia harena be izany a. Fa tena sûr ve aloha elah hoe vatosoa sy volamena avokoa izany hitan'ny mason'lah izany sa dia eo lah dia milaza tsao eo e? Oay letia e. Fa Rabainina ve tsy matoky anay e? Hum, avia. Avia nareo rangahy aty e, jereo nareo ty. Io le dobo kely io. Vatosoa daholo ireo hitanareo mangirana be manodidina azy ireo. Dia ireo ambany rehetra ireo a, volamena. Ah, le ty. Hum, dia ity indray le sary tsikotra volamena ity, jereo tsara. Aha, tena tsy mirediredy tokoa elah zany a. Fa angaha moa ity tsy fantatry ny olona any hoe harena be tony ka? Hein? Vatan-tsary izany Rabainina. Fa ahoana? Fa toeram-panasiana an-dry zareo hono izy io e. Ay. Hum, ary io hono Andriamanitra tompoin'ny olona ao Ankasina raha tsy fantatrao. Tena adaladala ange ny olona any Rabainina e. Dia ahoana ary ny ketrika e, hein? Tonga aloha dia andao tsika hindrana vola 20 tapitrisa any amin'ny banky e. Hividianana quat-quatre ho entina any. Dia ny trano sy moto ny ataontsika antoka any. Zany ve ity tsy hevitra taingina be ry zandry a! Trano sy moto ve lesy ho ampy atao antoka an'izany vola be zany? En plus tsy hay hoe poinsa sa tsy poinsa le ketrika hita Allah. Fa sao heverinareo fa harena mbola voatrandrahana any ambanin'ny tany ary izany e? Ka hoe atahorana tsy hipoaka? Entana efa vonona izany Rabainina a! Maka sisa isika dia lasa. Tena mbola mila fandinihana be zany a! Sao mantsy ka hanaonao foana eo vao ho raharaha ny hahazo antsika ko. Le dia tena ho ataoko rangahy io Rabainina raha mbola alina handinika eto nareo a! Ny olona maika ho tafa fa tsy alina hiandrana ireo eritreritra eto mihitsy a! Ka ho atao anie ry ty le izy e! Fa tokony tonga avy any kosa tsika vao mividy an'izany quat-quatre izany. Sao mantsy ka mandamoka ny afera vao raharahako. Nareo rangahy tena ohatran'ny zazakely resahana le ty e. Efa hoe mibata ho azy izy tsika dia lasa. Ka sao tsy vitan'izany fotsiny le izy ry zandry ah. Elah aza teo nilaza fa io ny Andriamanitra ivavahan'iry zareo ve dia ka tsy hampatahotra nahaka an'izany hoy elah hein? Tsotra kely izany Rabainina a. Hoe? Ka tonga dia ho tatsika fady ihany rangahy io a. Tondrantsika henakisoa dimy kilao fotsiny. Ary raha mbola mila sorona koa aza io dia tsy akatsika lagy rangahy zany e. Ka raha hitan'lah fa tena poince ary izany dia andao hoketrehana any fa tsy maninona e. Ary ndao aloha izany tsika sy anareo hanao dossier hakana vola any amin'ny banky e. Ka andao ary letsy a, ndao. Oay le ty e. Fa misy inona indray e? Ah, ka saika adino fa mila mividy basy iray avy koa tsika sy nareo ry Rabainina. Hay ve e. Ary ataontsika sy nareo mahita mihitsy izay manakatsakana ny diantsika any. Tonga dia tsitsitsiana mihitsy. Mangingina be nge ndry izany ry Tsiky e! Sa kosa ve malahelo an'i Setra? Hum? Hum. Ka jereo kosa anie e! Nilaza izy fa telo andro dia hiverina. Nefa efa ho herinandro aza izao no lasa mbola tsy tafaverina ihany izy. Hum. Tsika ary ity efa hiakatra amin'ny herinandro. Fa mbola tsy niantso mihitsy ve izy hatramin'izay nandehanany izay e? Hum. Sady tsy mbola niantso izy no tsy tratra antso rehefa antsoina e. Zany ve? Ie. Na zany aza aloha dia alamino ihany ny sain-dry e. Ho avy eo ihany izy akia fa mety mbola taraiky kely fotsiny. Hiankina amin'ny ho avy nony ange ilay zavatra niakarany any e. Eny ary e. Dia misaotra an. Tsisy tokony hisaoran-dry akia izany an. Fa andao aloha tsika sy ndry mba handehandeha kely ihany e. Ndao ary e. Mm, dia ahoana izany raha tonga tampoka setraka? Tsy lazainy fa manadalana eo ianao? Andao akia fa tsy tonga eo izany iny ah. Sady tsika koa anie handehandeha fotsiny ny any e. Ka maninona nefa raha teneniny kolo hiaraka amintsika e? Fa andry kosa ve zany matahotra raha miaraka aminà e? Ataovy toy ny anadahy fotsiny akia za. Dia aza alefa lavitra fotsiny ny sain-dry. Ianao kosa izany e? Maninona anao indray aho e? Ka ndao ary e. Dia any amin'ny dobo masina isika no handeha raha mety. Mety izany ka. Fa mbola lavitra be nga izany toerana izany ry zandry a? Hmm? Efa akaiky ka. Ary ohatran'ny tena tsy mahita trano mihitsy anie tsika izany e. Toa ala mikitroka amin'ny mameno ny lohasaha sy ny tendrombohitra marina. Jereo lany e. Hmm. Tamin'izay nankaty dia efa koboko ireo ka. Sady misy tanàna ihany koa ne any fa any anaty ala any fotsiny e. Trano vita amin'ny hazo dia iva kely daholo dia tsy tazantsika. Dia ahoana sy ahoana moa izany ny tena planina noeritreretin'ny lahy ity ka? Inona ny fikakana an'izany harena be izany? Sa avy dia alaina an-tsokosoko fotsiny eo ve? Ah, Rabainina, tsy alaina an-tsokosoko izany. Mila asa milamina tsara tsika hakana azy fa tsy mahazo mikoropaka mihitsy tsika aloha. Amin'ny fomba ahoana? Ny vanona aloha rangahy hoentina dia any tsika mahita azy e. Ay. Hmm, fa tandremo fotsiny aloha ty maso sao tsy mazaka ny mahita ny tsy fahita ka ho torana tsy lera any a. Le ty koa letsy dia be lazao ka. Sss, ka tsy marina ve ary izany hozy Rabainina e? Eo tsika mivily e. Ah, eto aloha eto? Hmm, tonga dia mahitsy be dia midina kely eo dia ao. Hay aty aloha aty kosa kay mazavazava fa tsy dia be ala be firy e. Reo zao misy tanàna tazana ireo ambany ireo e. Ka eo amin'ireo tanàna ireo mihitsy tsika no mivantana e. Ah. Hmm, dia hitanareo, ery amin'ireo tendrombohitra avo ery ampita atsimo ery misy an'ilay harena be nikaoziako anareo. Fa tena mahafinaritra kosa ity izany ry zandry a. Oay! Tena sahy edena marina. Oay! Setra marina, tonga soa elah. Sady tonga dia miaraka amin'ny quatre quatre mihitsy an. Ka mety ny ataoko. Fa misaotra akia. Dia ahoana e? Salama tsara daholo nareo aty? Ie. Ah, salama tsara daholo izay ka. Mm, tsara izany e. Mm. Ah, raisintsika. Ah, Tsiky sy Tendry izao mbola lasa nandeha hivoaka kely amiko. Mm, ah. Lasa nandehandeha kely aiza le? F'inona koa ty mahataitaitra be anao ty e? Tsy izany fa narary be hono ny lohantsika e. Hmm, dia maninona? Sady ianao koa ny ela be dia sady tsy tratra antso mihitsy. Aky, dia lasa niantsapany amin'ny Ratendry ve izany ny entana le? Aa. Fa ahoana e, efa hita fa zaniko. Eh, lasa nentina naka rivotra kely any fotsiny izy re ah. Ko raha tsy inona lesoka dia tendry ve dia hahavita hamadika ny namana ohatr'izany? Hmm. Sady ataontsika inona koa iny? Hay ve. Dia efa ela ve izany ry zareo no nandeha? Hmm, vao haingana teo ka. Dimy minitra angamba izay raha ela indrindrany. Ahoana ry zandry e? Lamina ve? Aoay! Hay ve mbola misy olona hafa koa tato anaty fiara tato dia tsy niteny ialahy e! Eh, salama tompoko. Salama ianao. Iza akia ny dadako ry Kolo a? Mba te haka rivotra kely hono izy dia mba nentiko nanaraka tampoka e. Hay! Faly mahafantatra an'i dadan'i Setra aho zaniko. Dia misaotra betsaka akia amin'ny fandraisana fa tena mahafinaritra. Tsy misy fisaorana re tompoko. Ay kosa. Aleo aloha mandroso e. Tsotra kely ny aty aminay ry dadan'i Setra. Tsy maninona akia, tena mahafinaritra be azako. Maika moa fa misy an-dry mandravaka ny tokantrano tena oay e. Kanto an! Ohatray koa ty zavatra kôzin'i Rabainina le. Tony koa rangahy tena tsy mahazaka mahita vehivavy mihitsy tsy. Mba hafahafa koa anie ty dadan'i Setra ity izany e. Jereo anie ity fandinihana anay e. Ohatran'ireny hihinana velona ireny mihitsy ny paoziny. Ô Rabainina a! Inona? Ty nge le dobo masina ankoziko anareo ô! Ahoana ny fahitanareo anazy? Oay letsy ry zanako. Tena ho tafa tokoa tsika marina. Zany hoa efa nikozy anareo e. Akinona moa zany fa tsy andao rangahy alainy reto dia andao hiala fa inona ary ty a? Eh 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 eh. Fa ahoana Calme indray e? ihany Rabainina. Hein? Fa angaha tsy fantatrao hoe tany masina ange ty hitsahanao ty e? Noho izany aloha dia mila manao fombafomba aloha tsika sy nareo e. Mba tsy ho azo tsampana maka azy ireo sy mitondra azy mody. Dia fombafomba inona indray no atao e? Hein? Na andao rangaha tonga dia gafiana tsotra izao ah. Gafiana ahoana? Ka tonga dia tetehantsika sy nareo ilay henakisoa dia afafy eraky ny tanàna. Na tonga dia anaovantsika sorona olona iray eto dia vita ny chocolat Rabain ah! Aiza koa ity dia hoe hamono olona mihitsy ah! Tsy mety anie izany e! Ka tsy hitako mihitsy ange izay olana amin'izany Rabain raha toa hoe izay nazahoana azy ireo e! Ay! Ka andao ary izany ho atomboka ny sera fa mihodina ny lerako. Andao aloha tsika rangahy hody e! Sao mantsy gaga eo ilay sipa kely iny lasa aiza tampoka teo ary izy mitsam. Ary ilay ankizy lahy tokoa ity izany mba aiza an? Lasa nandehandeha ihany hono ry zareo e. Ay e. Ay. Eh, efa reny aloha reny ary kay ry zareo ko. Reto olona roa alohantsika mitsamina ireto ve? Dia ilay vehivavy ve no izy? Le ty e. Fa heverinareo le bandy indray ary ve e? Sao dia averinareo fa pété ary aho. Ary ndao malaky rangahy ho enjehina. Hum, izy roa an. Setra, malalako marina, tonga ihany ianao. Hay tonga ialahy. Manahoana nareo? Salama lesy ry lery e. De ahoana ry ty e? Ahoana ry ty? Inona zao ry ty malaza ty? Tsisy lesy a. Fa naninona ny ela be zany vao miverina ka? Mbola betsaka akia ny zavatra nalamina tany a. Ay! Tena nalahelo be an'lah nge ity izy io e. Aiza hoa lesy? Sady izy nge ity tsy nety nisakafo mihitsy fa ela loatra hono ialahy e. Aiza koa ry ty le? Marina izany. Fa maninona koa zao raha tsy manao an'izany ka? Ka za tsinona malahelo anao ko. Hay dia tsy ampiana présentation mihitsy izany izy ity rankizy a! Toa ohatran'ny niandry ihany aho mantsy mba ho tonga saina nareo nefa dia Oay le, azafady Rabainina a! Tena azafady fa iza akia ry Tsiky ny Rabainina koa? Dia izy kosa ry Rabainina no antsoiko vinantonareo ah! Faly mahafantatra tompoko ô! Ah, torak'izay koa ry sipa a! Ary ity bandy ity kosa izany no iza ka? Ah, io indray ny tendry ry Rabainina. Hay. Tompon'ny tanàna a. Fa mahafinaritra be kosa ny aty aminareo a! Izany ve tompoko? Mankasitraka ary e! Mandehana aloha nareo mitsam raha tonga dia hody e! Za sy ity malalako ity kosa aloha mbola haka mamy zava-boary kely. Ty e! Dia za rery ve ity navelan'ilay tonantonana any an-tranon'olona any e? Eh, mandehana aloha rangahy Rabainina fa mbola hiresaka kely amintsika vetivety aho. Manaraho aho rangahy nareo fandaminana fa tsy. Ka hafahafa be ity izany e! Hafahafa be ahoana rangahy Rabainina? Mandehana rangahy nareo roa miresaka etsy andaniny etsy dia andrasako eto fa tsy maninona io a! Mandehana rangahy nareo Rabainina mandehana fa le ty inona ary ty ataonareo ty? Ndana hoa rangahy lasa rangahy nareo ô! Tsy le ty e! Le taoniko lesy ohatran'ireny zanako ireny. Aleo ary za hiala rehefa hilikilika fa tsy. Lasa mihitsy aloha rangahy nareo ô! Any ambovon'ny lerony any mihaona e! Zao no kosiko anjiry tsika a. Tonga za sy Rabainina haka an'ilay harena be ao ireo. Harena be aiza fa tsy azoko e. Fa le ao amin'ny dobo masina rangaha. Fa aiza ary ndry izany le ty e? Horisetra. Ahoana e? Zavatr'olona manan-kasina anie ireo e. Tsy rarahanay rangaha zany fa alainay fotsiny ireo dia avadikay vola. Ah, aka. Tena tsy hiaraka aminareo kosa raha izany ka. Ahita loza amin'ireo eo marina e. Le ty e. Fa nahazo rivo-pahavendanana taty sahady koa ary ve nareo izany le aza? Izay filazanareo azy ihany tsy rarahako e. Fa ny fantatro fotsiny an dia tsy miray tsikombakomba aminareo aho dia izay. Ary to mba miaka-pofona ary tony e. Ese e. Nefa na tianao koa na tsy tianao dia tsy maintsy miara-miasa aminay ianao e. Tsy hanao aza aho. Angaha moa izy ity forcena fotsiny ohatr'izany e? Ary dia efa miomàna fa nareo indray dia halazako amin'izy mianadahy androany hoe manimbazimba ny tanànany e. Hein. Dia mampitanjana anao tsara izay ry Tsiky a. Tsy miraharaha an'izany aho e. Ka hitanao ary ity an-tanako ity. Ka ataovy izay ataonao e. Hay! Alefao ary hitan'ny ny ditrany e. Dia ho vitanao noho ny fitiavan-karena ve ny hamono ahy amin'iny basy iny e? Harena aloha vao fitiavana ry piso a! Zany a! Kosa izany e! Ary andao amin'izay rangahy hiala fa maika. Averiko ihany a! Tandremo hoa ny vava. Oa! Tray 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 tray. Misy mandoto ny tanàna. Tena misy mitondra biby maloto mary. Ay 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 ay. Masina osy. Masina osy. Masina. Mandre ve ianareo osy? Misy mandoto ny tanàna osy. Ka faiza ireo olona ireo osy? Ary mikasa ny hanao ratsy eto amin'ny tanàna mihitsy ry zalahy zany a. Eh! Raha araka ny lazain'i Masina mantsy dia tena izany mihitsy no fikasan'izy ireo. Ataoko mahita an'ilay isany androany. Eh! Mamikisakisana rangaha any Rabaina fa tsy anareo irery nge ny fandriana e. Aza mba mila vaniny akoho lty a! Fandriana malalaka be io ko! Io ve dia tsy ho atonina an'lah? Fa sao heverinareo fa tsintsina ary aho ka atoniny eo le ty e. Ary mba moramora ihany lty fa manaitra olona matory a! Ka nareo rangaha tsy inona mampitabataba fotsiny ah! Elah mihitsy no mora maka lagy amin'ny zavatra tsisy dikany ko! Fa zany eo ihany fa inona zany no notantarain'lah tamin'ny kala sipa kely lahy iny tany teo ka? Hum? Sendra naboraka ela tany niketrika antsika. Faheko, inona moa ny olana Rabainina? Le ty lety tena bandy sanana tsisy ilevana an'lah mihitsy ah! Ko raha mamaky resaka any amin'ny olona any iny de inona no ataon'lah? Hum? Ka nahita tarany koa moa izy, inona moa ny olana e? Tsy asakana antsika amin'ny fikasantsika mihitsy izany ireo Rabainina ah! Na ho tantaraina amin'ny olona manontolo eto aza tsy raharahiantsika izany e! Hay e! Dia ataovy amin'izay ary ny planina hakana an'ilay harena be fa maika tsika e! Ary ohatran'ny lasa nangatsiaka be tampoka teo azy koa nge ilay andro Rabainina e! Eny hoa! Dia rangahy aloha omeo lamba fa tsy ohatran'ny giazanareo any fotsiny manko ilay lamba izay mangatsiaka fotsiny eto. Oltia a na ary ny tongotr'elah angaha samy mangatsiaka be mikisina amin'ny tongotra izany an? Ny tongotro koa ve Rabainina dia ho any amin'ny tongotrareo any e? An, mba jereo kely ne letsy izany azafady, haingana lah fa mangatsiaka be ne lty e. Le, nareo tony koa rangahy raha ana merde tsy. Oe, le tsisy niniana rangahy ato ah. Misy letsy ao ah. Sady ohatran'ny manaikitra anie lty izy izany e. Aza mba mifandrebireby rangahy fa le ty e. Ka manaikitra ko. Efa hoe tsisy niniana hoa ato. Misy hoa ao. Ary matoria am'izay rangahy fa tsy. Kay. Kay fa inona koa ty ataonareo ty Rabainina? Ô Rabainina, kay le ty e! Ô Rabainina, maty aho! Fa inona mampitabataba lahy e? Nareo rangahy manenjy fotsiny aho. Kay, sady manotrona ireny olona 500 kilao ireny nareo nefa 50 ary tsisy. Sao dia efa lasa adala ary letsy ialahy ty ry zandry e. Zaza olona matory mifitsaka tsara aty amin'ny sisiny aty ko manindry an'lah ahoana indray fa tsy azoko mihitsy ity a. Nareo mihitsy rangahy manindry anah eto le. Eh! Fa aiza ataovy mahita mihitsy. Io! Hidiro any anaty akanjony any mihitsy ry bibilava. Ary inona ity izany zavatra mangatsiaka be mantady any lamosika any izany e? Hay, hay, areto kely hoe ry ty io jiro pétrole io, haingana lahy. Fa aiza moa no nataonareo ilay briquet teo e? An? Tsapatsapao le ty a! Haingana ty fa ohatran'ny misy zavatra mandadilady be kely ty e. Natura Radio 98.2. Ohatran'ny misy mamatotra ny lamosiko sy ny tongotro. Ii, ay, ay, maty ankiboko. Ravalona, ka ty koa aza anie tena tsy mety mirehatra mihitsy e. Ah, ary iza mirindandrindana be ato am-pandriana ato izany le ty e. Marina raha tsy biby izany. Vonjeo e! Fa inona koa ary ty ataon'le ty e? Hein? Eh! Miala kely aloha tsika fa mikorotana be ny olona. Mbola ho aiza anefa ny hahazo anareo e! Fa misy inona ry reto ah? Misy inona no toa miantsoantso vonjeo be nareo e? Tena miala tsiny re rankizy a! Ah, tsy izany fa misy aretina mitaiza manofinofy ratsy izay mantsy io zanaka io e. Dia nihetsika angamba ilay izy teo dia niantso vonjeo ny adalako. Hay ve! Ary fa maninona ialahy no tsy niteny an'izany ry Setra hoe manana olana lahy? Ka tsy izany nge ity ilay olana eto fa misy biby mihitsy nge ity ato amin'ity trano ity e! Ato amin'ity atorianay ity mihitsy. Setra, fa inona mahazo an'lahy e? Efa hoe misy biby hoa ato! Feno biby mifanenjika eraky ny fandriana. Fa tsy azoko mihitsy koa izany. Inona no tena marina e? Misy biby sa nofy ratsy? Ohatran'ny biby nanofy ratsy angamba ko. Oay le ty anie. Rabaininy koa rangaha ohatran'ny mbola manajohajo amin'ny bandy fotsiny ah. Ka andao ary hiakatra any ambony e. Dia ao tsika dia mifandamindamina aloha mandra-parain'ny andro. Zay mihitsy izao no tena mety amin'izao ko. Aradao Rabainina sa nareo mbola tamana ato? Andao fa tamy aho e. Tokony mba eo akaikin-dry aho izao matory. Inona? Fa ianao ve mitapy e? Fa misy inona foana koa izany e? Ty rangahy ty no ohatran'ny lasa e. Lasa kely aloha rankizy a. Fa ndeha ho aiza indray nareo Rabainina? Nga moa tsy atoro fa ho aiza indray ary hoy ialahy? Hum? Aleo nareo roa vavy matory eto ambony fandriana a. Dia izay telo kosa eto ambany eto e. Sao mba tokony ho mifamadika kosa rangahy mety a. Fa atao ohatran'ny ahoana indray hoy ianao e? I Setra sy ny vadiny a, tokony ho miray fandriana satria nakamban'Andriamanitra. Dia isika ambiny kosa no mifandefindefitra sy mifandamindamina kely eo tsy maninona e. Misy olona tsy milamina ao aminareo ao ry izy mianadahy. Fa olona tsy milamina ahoana moa izany ry Kaky fa tsy azoko a. Eny tokoa e. Misy olona roalahy mipetraka eh, tonga ao aminareo ao e. Ie, misy eo tompoko. Ie, ka miaraka amin'ny vava. Avy dia mbola tsy tezitra ny masina, dia roay izany olona izany hiala tao. Fa inona anefa no nataony ry Kaky a? Eh, eh, aza dia be fanontaniana fa sy azaiko atao atao ry kalakely ty a. Ka mba tianay ho fantatra kosa ange ilay izy ry Kaky e. Ka zao ary e. Olona tonga handrava ny tanànantsika ireo ka roahy ao farak'izay haingana mihitsy. Fa tena marina ve izany ry Kaky a? Masina tsy mba mandainga izany ry lekely ty a. Dia ataonay ahoana anefa ny handroaka azy ao e? Ka zany ve de tsy hay ry kalakely a! Ary mandehana amin'izay nareo mandehana de vitao haingana io hataky ny masina io! Haingana hoa! Eny ary ry Kaky a! Hay eto Elisany. Tonga dia tsy misy resaka lava be fa mandeha ihany lisa samy mandeha mody any. Tady handrava ny tanànanay fotsiny mantsy. Oadray le ty e. Fa misy inona ary zandry kely no toetra miakatrakatra vao maraintsika izany a. Eny tokoa ara tendry e. Ory lery e, fa misy inona le ty e? Zay rangaha aza hodianareo mitapy eo ah. Lasa ho anareo mandeha any fa sao dia hitsoko fokonolona eo ah. Dia zay koa rangaha tsy andeha fa ataovy izay ataon'ny laisany ah. Oay le ty e. Fa misy inona izany ato e? Ary inona no mampitabataba anareo eo ka? Mandoto ny tanananay fotsiny rangaha ny ankizinareo ry tsika ah. Dia tsy maintsy ho alanay eto e. Fa ananan'ny lisany porofo kosa ve aloha izany zavatra kaozian'ny lisany izany e? Ohatran'ny tonga dia mandroagandroaga be fotsiny izany nareo. Hita kosa fa mitady haka an'ilay vatosoa sy volamena eo amin'ny dobo masina anie nareo e! Tena tsy mety izany a! Tsy mety izany mihitsy ireo olona. Tonga dia daroy ireo fa tsy mety handeha. Hay dia vitanao ry Tsiky nivadika tamiko. Hein. Tsy nisy nifanaraka taminao izany kosa aloha teo a! Dia mampamangy ahy ry Joba! Dia misy métier mahery eo koa anie e! Tonga dia alefako manaraka zany ze miseho mihetsika eo a! Hein! Za manko misangisangy aminareo. Très bien mihitsy letsy zanako a! Ary ambany daholo ary laisany e! Eh! Mitady ho aiza zoky zany? Sa mitady inona koa zany lahy io e hein? Zao, ambany daholo eh! Mitetika ny ho aiza koa ry kaly zany? He! Tandremo moa! Iza iny mandadilady iny? Tsy tsy Allah mantsy a! Hum, ary tsaratsara joba mihitsy anie eto amin'ny tanàna eto izany e. Eh, nareo dimy mirahavavy ireo a, mitsangana nareo dia andao manaraka anay. Ah, kosa rangahy Rabain a! Ataovy enina rangahy dia mba telo avy amin'izay e. Anareo ity izy dimy fa tsy misy idiran'ny lahy izany e. Mitediava elah hafa fa sipa bobaka be ireo. Eny tokoa e. Ary ianao izany mitsangana e. Ianareo telo vavy ireo koa. Saika adino le ty e. Ao akia ry kolo a. Haingana mitsangana ndry fa tsy haingana hoa. Mbola tsy vaninareo e. Tsy mila be tatasika ry kaly a. Ary manakina nama fa maika ange zay e. Ampy ve ny elah? Ampy reo Rabainina, ny anareo ange zao no tokony hanalana kely e. Tsy le defo letsy. Tsy laninareo tsony rangahy reo ô. Ary avy dia rarafo tifitra any amin'izay rangahy reo ambiny rehetra ireo ripaka tsisy raisina intsony a. Aza avela hisy velona tsony mihitsy na ray aza. Fa inona daholo ary izany basy mipoapoaka be izany e? Sa ve sanatria vonoin'ilay tsy vanon'ireo daholo ny namanay rehetra e? Sanatria kosa e! Soa ihany aloha za fa nahay niala moramora tamin'ny zareo mbola variana nanangana an'ilay tovovavy tao e. Tonga aty amin'ny kaky aty. Kay! Reraka mafy aho za marina vao tonga aty. Ody ry gaga! Ody e! Eh, eh, mitira an'ilay kely ity ah. Fa misy inona no toa tena semposempotra be ohatran'izao zato izy? Vonjeo malaky ny tanànantsika ry gaga! Nareo izany ah. Eh. Vonjeo fa tena vonoina ry zareo tsy hanana ny antso ange ny namantsika e! Poa, poa, fa ahoana? Izay no efa nahiko, fa inona ny zava-nitranga e? Ka le izay nasiana nandroaka anazy mianaka iny mihitsy anie niteraka olana e! Ah, olana inona e? Ka lasa ady sy vava ange ny toy an'ilay izy tao e! Eh, zay marina va! Ary izany dia lasa nitangorona ny olona mihitsy azany. Dia ilay tovovavy niaraka taminay iny aza maty ange e! Maninona? Ah! Sady iny mihitsy ary ange ny vonoiny voaloha e! Kay ay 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 ay! Tena ratsy izany ah! Tena ratsy! Zao ah! Mandeha hanainga an'ilay kely mankany Anjohy dia atsipaza ao amin'ny Tompo masina ity. Malaky ho ahy ianao ah! Malaky mihitsy! Haingana! Hein! Izao ry zareo indray no tonga aloha eny ka dia ho loza mihitsy izany zavatra izany. Eny e Rarikaka ah! Malaky e! Lasa aloha ah! Malaky hoa! Hita daholo ireto ry zandry a. Ary andao amin'izay nareo ry sipa kely hidina ato anatin'ity efitrano ity aloha fa tsy maninona izany e. Mifona re izay tompoko ô. Aza mba atao an'izao re izay a. Fa inona ary mampimenomenona an'i Kolo malala ao e, an? Ka mba mifona kosa hono le tsisy ry zanako a. Ah, dia ahoana sy ahoana amin'izay izany ny plan antsika Rabainina? Ka fatorana ato daholo aloha izy ireo e. Dia lasa amin'izay tsika maka an'ilay harena be ary amin'ny dobo masina rehefa avy eo. Dia rehefa azo ilay harena be a, dia afatratritsika any anaty quat-quatre izy filoha mirahavavy dia any tanàntsika maka avy ensemble. Mety izany Rabainina. Fa maninona nefa raha tonga dia vitaina aty ny sasany e? Hein? Dia vonoina any avy eo fa ireo koa ve dia omby katikatara daholo e? Hum, tena mety tokoa letsy izany ry zanako a. Fa andao aloha tsika mijanona ho eny amin'ny dobo masina e. Sady indraindray koa hoe mbola mila hosorona tovovavy virjiny ohatra dia hein, amin'ireo fotsiny tsika maka dia vita ny sokola. Ka andao malaky ary e. Ndao. Sady ny fotoana koa mandeha be Rabainina. Hum, nefa maninona marina moa raha tonga dia mitondra sipa kely roa amin'ireto tsika e? Dia tonga dia alatsaka ao anaty dobo ny rano. Amin'izay mantsy toa dia mora amintsika ny maka an'ilay harena be ao Rabainina a. Ah, tena hevitra mety tokoa izany a. Ka ao ary e, makà lahy roa amin'ireo a, dia ndana mitady antsy maranitra tsara any an-trano any hamonoantsika azy. Dia andao haingana lesy hiala fa mihodina ny lera ry zandry e. Ao letsy e! Ataovy mitsotra tsara eto izy roa vavy ireny. Ataovy mahitsy tsara mihitsy ah. Zao. Hmm. Dia ahoana izany tonga dia alatsako ve ny rano sa hoe ahoana Rabainina? Dia ahoana anefa e? Tsy ho menamena be ve letsy io rano io raha tapohana ny ran'ireo le ty e? Ho hita eo intsony ve izay alaina? Hmm, izay tokoa aloha e. Ka aleo ary izany aloha alaina ireto harena be ireto dia izay tsika vao manao sorona e. Akao elah hirobohako anazy malaky ary fa mandeha lery e. Ah, tsy mety izany Rabainina. Fa ahoana e? Aka aleo rangahy izany hiroboko ao fa nareo mandray izay azoko aty fotsiny e. Aka midina malaky ary elah e. Sao mantsy ka hisy fokonolona ho tonga hitabataba be tampoka indray avy any ka loza nahazo antsika eto ko. Tsy ho azo eo indray ireo harena be ireo. Eny ary e. Tonga dia ireo volamena mangirana be ireo mihitsy aloha no tonga dia alaiko voalohany. Ha! Oa! Milay kosa izany ranon'ny dobo masina izany Rabainina a! Mientana letsy alaina fa tsy alina mirediredy eo ry zandry a! Oay leo aza! Aiza ty? Ô Rabainina! Fa misy inona indray? Tena ohatran'ny lasa mihodinkodina be anie le rano izany e! Sady lasa namay be! Vonjeo aho Rabainina! Oay le ty e! Ahao letsy a! Vonjeo aho! Raiso lesy ny tanako ah! Makaly fifisiny dia ao raiso ny tanako ah! Aingana lah! Aingana! Maty ary olona vonjeo e! Maty aho lesy mosy ny zanako dia ao raiso aingana ny tanako ah! Ao moa letsy zanako ah! Aingana! Veloma Rabainina! Ay, ay, lasa ny letsy ny zanako e! Hamory izy roa vavy ah! Alovahana malaky nareo dia ampiohaka ny zanako fa tena lasa any ne izy e! Setra! Setra! Efa tsy tazana intsony kanefa efa miverina nadio be ilay rano. Tsy manaiky an'izao kosa aho. Andraso fa ho hitanareo tsara ny nanaovako anareo ry dobo masina tsy vanona. Tena tsy vanona e. Ka tsy aleo ve ry kaky tonga dia dorana any ity fiaran'ny zareo ity ah? Sa ahoana hozy izy ianao? Eh! Tena zay tokoa no mety ry lekely ty a! Ah, ary mandehana haingana tory dia ataovy mahita mihitsy. Eny ariko. Aleo aloha ampiana bozaka kely ato ambany dia ampiretina. Eh, io dia ho sanatria ve ka maty daholo ve izany le olona tao aminareo ireny? Ohatran'ny nisy tovovavy maromaro ange nalain'ny zareo e! Fa tsy haiko hoe nataony aiza fotsiny. Ah, ampireto haingana aloha io olona kely ity a! Dia andao haingana hamonjy any Anjohy aloha. Izao mantsy ka ny finoany aho reniko. Eny ary e. Eh! Izay izy ity fa rehitra ry kaky a. Ka andao malaky ary e. Sao mantsy ka maty reny ihany le ankizintsika reniko. Eny ry seko. Endreto vahoaka ry le kely ty e. Tena lavo tao anatin'ny raim-pimaso marina. Andao aloha ry kaky a. Ndao fa mbola misy olona azo avotana ange any e. Ka ndao ary e. Fa mitetiky ny ho aiza? Ahoana io fiarako nidoran'laisany io? Hum? Hay ialahy zany nandravarava ny tanànanay le tsy vanity a. Za mihitsy ny tia. Ka zany ary loha solo fifandraisan-tanana e. Eh eh eh. Fa mitetiky no aiza moa ela iny? Aoka tompoko. Aoka re. Raha mbola tia laisany no velona eto ambonin'ity tany ity a, dia andao ela samy manaraka ana moramora fotsiny. Andao aly ity samy tadinina zany laisany vao handeha an. Ramose marary atao alan'ny tongotry le kely a. Io le tsy babeo izy ry zandry kely dia andao malaky a. Eny ary tompoko. Rerika aky fa babeko ianao a. Misaotra, misaotra anaka. Ary avy etsy alohako amin'izay laisany dia andao. Any amin'ny toby masina tsika vao mijanona. Tsy maintsy ahazoan'laisany harena be ao aho androany. Ary apetraho etsy le tsiny ry zandry a! Dia hono ho'aly ty, Inona no mety amin'laisany? Haka volamena sy vatosoa ao anatin'io dobo io anà sa ho faty? Hum? Aa! Tena sady tsy haiko izay ity a! Sady tsy hanaiky ho vonoin'laisany ho faty ihany koa! Toa mbola mahay vava ihany le fa goaika antitra be ty le Tena aza. mahay vava mihitsy ako! Ie! Ka ao eto koa ary izay mety ry lalina kely ity vao miandry tatapehanareo a! Kiaky a! Ahoana no dia? Matin'io ihany eo ianao e! Maninona anefa raha omena anazy izay tedaviny e? Tsy dia tsy ry teny a! Aleontsika ny maty ho an'ny tanindrazana eto, toy izay ny fananantsika no omena azy maimaimpoana any! Oa! Ka reo anie ho azon'io foana rehefa maty ianao e! Dia sady maty ve izany no very fananana? Tsy azo na te ray amin'ireo aza izy ry zanako a! Na te handeha ambany lohany aza! Olty e! Miandry ny valin-tenin'ny laisany anie ity za e! Oadray hoa ry Lalo! Toa alina manao resabe fotsiny eo indray laisany ireto fa ahoana e? Hum? Fa tsy efa henon'lah koa ve io valin-teniko teo e? Dia tsy hiova hevitra zany lah? Hum? Tsy hiova tia, tsy hiova! Ny ary efa zay dia zay, mahasavy zay a! Eny ny ariko, ndao ary. Kay! Ay! Aoka re tompoko! Marary anie izany e! Tsy misy okaoka zany letsy fa ao ah! Afaka daholo zay ny ratantanan'lah anankiray ah! Dia ny anankiray sisa alana tsikelikely amin'ilay matsiro tsara iny mihitsy nanaovantsika azy. Ah! Mety Ok. zao. Kiaky ah! Inona ho azy re izay tadiaviny fa ho faty ny entany aho e! Ka zao ary ramose a! Fa inona ny an'ilay e? Hum? Mandehana ry zananao raha haka amin'ireo volamena sy eh, le le vatosoa anaty dobo ireo de de aoka izay ny fampijaliana azy haingana. Ko raha tsy paiso aho lesy ko hanaiky ho ajoboka ela ao anaty dobo ao dia hijoboka tokoa ry zoky a! Raha tian'lah ho fantatra Ahoana ry Bob? Dia vao telo etsy ny zanako no nijoboka tao dia natelin'io dobo io any izy dia tsy avotra intsony e. An? Natelin'le dobo ve setra? Eny letsy ry zandry e. Ka ahoana? Aka moramora ve ilay samy fa maika aho e an? Ka ie, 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 reo nga mety alaina tsony reo, tsy mety tsony reo tompoko, ie. Lety e! Za kely aza mba arirariran'laisany eto a! Samy taty! Aa, aoka re tompoko! Aoka re ramose a! Aoka marina e! Ka lisany tsinona ohatran'ny mihodinkodina be ka! Ary rehefa ela be any lisany a! Dia aleo rangaha andramana kely any mihitsy aloha! Hay tokoa moa ity mbola tato am-paosiko tato ko! Hitan'laisany ity? Ity nantsoina hoe henakisoa raha tsy fantatra ilaisany. Ary aleo tonga dia ho atsipy any anatin'ny dobo any rangahy dia izay lalany any lalany. Tsia! Zay! Ary ritra tampoka teo koa izany dobo izany a! Oay ireto harena be mikafikafina e! Tonga dia oadray le ty e! Vato lasa nivadika vato karangana sy fasika tampoka teo ilay izy e! Ary tanan'olona ve io mipoitra kely io e? Fa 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 to to tanan'i Setra, i Setra, tena i Setra mihitsy io e! Izy izao ilay famantaranandro. Tena tsy vanona rangahy lahy ry tompo, tsy vanona, tena tsy vanona a! Tsisy vanona samy vao ialahy tena tsy vanona e! Elety tatazona ilay voankazo be tsy vanona ity a! Tsy mandaitra intsony lesy iny a! Sady efa reny koa ny fokonolona fa tany e! Toa fokonolona rombotra be marina. Aleo ny lalana mandositra nampiana olona fa ho faty eto marina mafy a! Inona ry kaky fa nitsoaka? Aleo andeha fa tsy makaiza izany iny e! Tsy miala folo metatra eo akory iny dia efa tsy mahita lalan-kombana intsony. Fa fa toa ohatran'ny mihodinkodina fotsiny ka fa tsy mety lasa mihitsy e. Fa inona daholo re no mahatonga an'izany? Hay. Ilay olona anefa ireto efa tena manakaiky. Tena zay aho vao ho faty marina mafy. Mipetraha amin'izay letsy rehefa reraka. Io ra olona io e! Sambory dia matory amin'izay. Aa, miala nareo tany a. Aa, miala aho fa sao dia ataoko mahita ny tsy fahita eo a. Tsy maka aiza intsony io e. Io fa tory zareo a. Zoky! Zoky! Saiko maty! Ary, ary toa, toa maratra be ianao. Tapahan'ny taona ange ity rantsan-tanako ry zandry. Ah. Ary ndry taiza foana e? Ny dia sy ny fatorana tao an-tranontsika tao ange izay valo mirahavavy e. Ie. Afaka atao ihany izay dia lasa niantso fokonolona. Dia izao tonga aty izao. Ao amin'izay ry zalahy bateau kely aty a! Tonga dia Tonga eto ambony eto. Oka re olona, mifona e. Ay, ay, aza sosotomina be ohatran'izao. Lainga, lainga zany zareo a. Ataovy mahita fa io zanany io mihitsy nge saika handrava ny tanàna antsika e. Marina mihitsy izany e. Ataovy mahita mihitsy. Marary e, ay. Aza ahantona toy izao rangahy za fa marary aho. Aoka hoa. Ay ka. Zany e. Angina amin'izay aloha nareo e. Tokony nandoky ihany ny anadio. Marina sa tsy marina? Kosa e. Ary satria ialahy nandoto ny tanànanay taty. Tena ihany tokony hanadiovana azy. Ekena sa tsy ekena? Mba henoy. Esory le olona fa maharary ahy. Tsia, ok re olona. Mbola nanampy banky vola 20 tapitrisa anie za re olona e. Tsy misy irarahianay an'izany e! Mila atao sorona ianao fantatray dia vita. Nanao anay ialahy tsy mahalala matiko izao vao hoe mifona mifona. Zany mihitsy. Dia tsy mba hamela anah mihitsy izany nareo. Tsia, tsisy famelan-keloka. Nefa sambatra anie ho izay efa hamela heloka hoy ny Tompo e. Tsy fantatray izany ry ty ah. Stop! Eh, ampireto amin'izay ny afo. Ah, ah, kosa e. Maya Maya re olona Maya maya lesy a! Tsisy maya maya Oh, kama maya mama ay kay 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 ay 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 Ao izay ry zalahy! Ty ny antsy raiso ary tonga dia tapaho ny lohany! Ah, kosa awa Maheno raha le olona esory a esory ho aza re olona ah. Inona no mampisalasala e? Isa! Roa! Telo! Aza mahatsara izay e! Oay! Niverina tsikelikely ilay rano tao amin'ny dobo masina. Ampy izay! Ampy tena amin'izay ny fatin'io lehilahy io! Alefeno avy eo! Iny misy faty mipoitra ry reto a! Fatin'i Setra akia iny a! Setra? Antray lesy ry Setra e! Dia izao fitsosan'ny niafaranao? Izaho akia no nalehany rehefa diso mikitika ny tsy fikitika loatra a! Fa misy fangatahana kely ity ry Kaky a! Ahoana izay ry Lekely? Ilay tovovavy namanay teo a, aleo mba omena ny fianakaviany ny fatiny e! Izy mantsy tsy namadika anay. Ah, ka raha izay indray, ah, eny ary e. Ah, inona moa fa dia tsy maninona fa dia izay izany ny hitanareo fa mety ko. Misaotra ry Kaky ah. Eh, mety izay. Eh, tena hotsaky ny foko nahita ny alahelon'ny fianakavian'i Tsiky teo aho. Hita letsiko. Atao ahoana moa e? Tsy mpandahatra tsika fa mbola alahatra. Ary tsy maintsy manaiky. Fa reny kosa aloha tsy ny mpandahatra no nandahatra azy fa ny olombelona e. Eny e, fa efa voalahatra ihany matoa mitranga. Ekena ry ry zandry a. Ary andao amin'izay aloha tsika sy ndry handeha dia hiatrika ny fiainana. Ny hafatra kely mba tiana hampitaina fotsiny dia hoe rehefa mivahiny an-tanin'olona ry zareo a, dia mba hajao ny hasiny sy ny fombafombany. Indrindra moa fa ny satany. Ary fadio no mikitika an'ireo zavatra nandrarana anareo hoe tsy azo kitihana. Hum, marina mihitsy lesy izany ry zoky a. Eny akiko. Tompo masina, Tompo masina. Sanganasany Ers Devanoela. Ireto avy no nanome aina ny tantara. Lahatry ny avo, Fitiavana Sarmel, niaraka tamin'i. Miaro Rakotoarisoa, Les Mits, R Stefanoela ary Radavy.